Suspense le izy e. Ty lame ty zany ho tsakoana izy ty e. Hay ho tsakoana. Samy hitsako zany zay. Aleo za aleo ny anahy manaraka aleo ny Hay matahotra reo hay tsy sahy. Za tsy hinana. Tsy sahy. Hay fa i gasy no hanao an'ilay izy. Tena lame io a. Dia lame io ka zay miaiky. Ty ndray tsy marina fa le teneninao hoe tic tac Mitsoaka Serge. Fa ity zany tonga de herin-tsaina. Ah. Azonao? Ah. Herin-tsaina zany ty lame ty. Ny ankizy kely tsy mahazo mianatra an'ity a. Tsy azo atao mpanao an'io rankizy a. Na Fa tsy olona ankizy ary. olona matihanina efa nio niofana sy nikotrana spécial no manao an'io. Tandremo rankizy tsy azo atao manao an'io any an-trano. Lame ity a. Anankiroa izy ireo. Efa hita tsara izy ity fa sendra lazaina hoe nampangotrahana indray le lame. Iny le lame iny a. Double atambatra anankiroa. Za tsy miteny hoe ovaina anankifolo a. Asivo asivo micro aloha le feo ale mikorakorakoraka. Dia ny ny tsakoany gasy milay zany a, le lame dia kaly maraina io zany, kaly maraina ny gasy milay a. Aiza le bandy mpanao souplesse aloha tonga dia efa miomana a. Teneno zareo fa miakatra zareo avy eo. Asiana mozika kely ry DJ Tommy le izy rehefa avy eo. Ma- fa ity gasy milay ity moa zany mbola mitsakitsako an'ity lame, ahoana zany tiana tiana ty tsy taitra, efa nahita anazy nanao an'io anao? Tiana ty? Vao sambany amiko mihitsy zao mahita an'ilay ramose io manao an'io. Manao an'ity mihinana lame ity. Ah, zao kosa aloha a, zao aloha no teneniko anareo fa za moa androany tsy sahy aloha, tsoriko le izy eto sahy. Fa ta za taloha tamin'ny classe de quatrième efa nanao ohatran'io. Efa nino ohatran'io fa zao aho tsy sahy tsony. Fa resaka herin-tsaina le izy araka ny teneniny hoe resaka herin-tsaina io. Mivoaka le izy avoakany a. Tsisy rà na ray aza. Tsisy rà. Sao dia misy mieritreritra hoe misy rà fa tsisy rà fa potika le lame. Fa za efa nanao an'zany fa tamin'ny classe de quatrième fa zao aho tsy sahy tsony.